Ankasitrana ianao mandritsitapaka ny fahitalavitra MTV manatitra ny arabandray tompo kilasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalamaovao eto amin'ny fahitalavitra MTV. Anisany manamarika ny vaovao eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fivahinianana izay hotontosain'ny Papa François eto amintsika, Papa François izay andrasana amin'ny zoma fa enina volana septambra ho avy izao. Raha ny fanamariana izay noentiny vao miera misahana ny fivahinianan'i Papa François eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika dia efa tomombana ny fanomanana rehetra. Ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasoanaivo. Efa tomombana avokoa ny fikarakarana rehetra roa andro mialohan'ny hatongavan'ny Papa Ray Masina eto Madagasikara, araka ny nambarany vao miera ao anivon'ny fiadidian'ny repoblika misahana ny fivahiniavan'ny Papa eto amintsika. Efa vonona ny eo amin'ny lafin'ny fiarovana sy ireo rehetra voakasiky ny fandraisana ny olo-manankazo ity ary efa nisy ny fanazaran-tena natao. Misy ny toromarika fanondrana ny fifamoivozana sy ny fitaterana mba hisoroana nihy efa nyngelenana rehetra mety hitranga. Izany satria zavatra fahitanay matetika izany a apetrany eo ny fiara satria eo izy ny te hijeriny Papa, dia lasa ialana eo ilay tômôbila fa rehefa amin'ny efatra ny andro zay izy vao miverina eo. Dia efa mampitarana zany zay te amin'ny fitaborana filaminana fa ho batainay ny tômôbilinao ary dia ampidirinay foliera satria tsy manaraka ny voalazan'ny aretenao. Tsy azo anaovana stationnement ny moron-dalana rehetra manitsara sotra zany any manomboka ny maraina, manomboka ombifona ho tapaka tanteraka zany a ny lalana amin'iny tsara sotra iny. Adiny roa adiny telo mialoha ny fatongavan'ny Papa dia ho tapaka ny lalana manomboka ny tsara sotra makany amin'ny nonciature. Misy faritra hijanona ny repojery amin'ny Papa tsy azo arahana amin'ny azakazaka ny convoi fa dia ho samborinay ianao a raha ohatra ka mbola ny mandika manao an'izay zavatra zay. Neny somanak'izay eny koa zany dia misy fehipoetra vitsivitsy satria ho maro ny olona tonga ka tsy maintsy a misy anyrehetra fehipoetra vitsivitsy reto zany a zay apetraka dean'izao. Ny fidiran'ny fiarakodieny aloha zany a dia manomboka ny sabotsy ao arinany amin'iray oroan'ny folakandro a ka hatramin'ny alahady nanamafy ny mpitandro ny filaminana fanaon'ny fandaminana dia ireo olona ny soratra anarana ka manana tapakila irery ihany no tafiditra ao soa mandrakizay. Misy koa ny fandaminana ny fivoahana mba hisoroana ny loza mety hitranga. Momba ny fampitanany vaovao sy ny serasera mpanao gazete fodimanjato ny asa amin'io fotoana io anefa voafetitra ireo afaka tena anaraka dian-papa eto atoerana noho ny lamina napetraka ny Vatican. Misy ny centre de presse azy ireo eny amin'ny Carlton sene soa mandrakizay. Efa vonona ihany koa ankehitriny ny kianjany soa mandrakizay nanambara ny voamiera ao anivo fiadidian'ny repoblika misahana amin'ny fivahinianan'ny Papa fa nisy ny fifanarana ny fanaovan'ny filoham-pirenena sy ireo mpandrara ara-toekarena ahafahana mandray araka ny tokony ho izy ity olo-manan-kajo ity ka nanaiky ny hiasan'ny sitrapo ireto farany ahatomombana ity fotoan-dehibe ity. Nampitandrina amin'ny fampielezana vaovao tsy marina amin'ny tambazotra sosialy ihany koa ireto tomponandraikim-panjakana ireto mba tsy hanakorontanana ny sain'olona ary nilaza fa andray fepetra ho andro rehetra izay mandika lalàna.